Jeu, Patrick, premier jeu, premier set. Trano somary manahirana ny teny amin'ny teny malagasy hoe entre jambe eo anao zany rasana zany amin'ny teny malagasy Ohatrany tsisy ohatrany tsisy. eo anelakelaky ny tongotra Eo anelakelaky ny tongotra. hainao aotra ny isa eny amin'ny solaitra be dia lasa ny Patrika zany ny servisiny anjarany andona izao no nanao ny service. Ie, fa efa nanana 2 balles de break sady andro teo fa tsy azo. Fa tsy azo ilay izy. Tsara ny fiverenan'ny Patrika tao anatin'ny jeu de service. Somary netsiketsika ilay raketa amin'ny Patrick. Lasa cadre ilay izy. Ie. Tiana manamarika zala fa io tongotry ando io dia favoazana mafy tamin'ny lalao manasa-dalana nanaovany fanondranany sy hiarivonandrena fetra. Tsara dia tsara zany amorti zany. Tena tsara. Ie, fa dy hita Patrika koa zany fetsifetsy hitany hoe misy problème lohalika kely ando dia ataony mihitsy apietsika ny ando. Efa izy nanao tamin'ny vahia teo amin'ny quart de finale moa nisy io zavatra io zany. 15-30. Saingy tonga aty amin'ny lalao famaranana ihany izy. Zay le champion zany mahita lalany voahana foana ninona sakany eo. Ronda. Lasa. Lava dia lava koa ny baolina amin'ny Patrick. Somary manahirana kely amin'ny ando ao amin'ny reverany eo. Mijouer ligne de fond foana izy dia lasa sahirana izy ny farany. Égalité. Fa nisy kosa nge zarara voatriny foy le baolina eo amin'ny ligne de service na loloha dia tena dabofan'ny zala fotsiny avy eo. Izay mihitsy raha tokony hoe zany baolina ao anatin'ny carré de service tokony point gagnant foana any. Tsara be zany. gagnant ihany parallèle, coup droit parallèle. Jeu 1, un jeu partout. Raino ray ny isa eny amin'ny solaitra be lalao famaranana olon-tokana lehilahy première série akoatsafin'ny Irina Patrika sy Rasolo Malala Ando. Patrika zao no manao ny service indray mpilalao samy avy eto amin'ny faritra Analamanga. Amorti tratrany 0-15. tsara le eritreritra saingy fody 0-30. anao zara ianao mpanao tenisy avolenta ohatra matetika hita tatoato misy ny mpanao kiay fa nefa koa nefana ireo le ataoko hoe efa mpanao tenisy toerana tsy dia manao kiay na mahatonga an'izay.
Ho an'ny tenako manokana za koa aloha tsy nanao kiay fa ohatran'ny natsapa zany hoe le izy mame mame ino izy teo na tsy concentration fa ohatrany hoe raha vao manao kiay ianao dia mandeha aingana le baolina ie dia zay zany ny zavatra tsapako dia tena manampy be le izy nefa ny misy fotoana koa mandreraka ihany raha hitabataba be foana ianao fa eo aminahy zany le point important vao manao kiay raha sady ohatrany mame motivation anahy koa le izy dia zay fa tsy manao foana fa manjary reraka indray tsara dia tsara faut briquer entre maintenant 2 zany Personne n'est à l'abri d'un accident. Pas de panique. Avec la garantie tierce collision AR, même si le tiers n'a pas d'assurance, même si l'assureur adverse tarde à répondre, l'assurance AR prend en main l'indemnisation rapide de votre voiture. AR, vivre et entreprendre en toute sérénité. Mbola mitoetra ny fanarahana mivantana ny lalao famaranana taranja tenisy amin'ny fiadiana tobitaka Madagasikara izay miainga avy eto amin'ny Aksa Ambohida. Patrick mifaninana amin'ny Ando Samy avy eto faritra Analamanga avokoa. Tsara dia tsara service any Ando izao roa no iray mitarika i Ando amin'isa roa no iray. Sahirana mihitsy Ando amin'ilay halavan'ilay baolina amin'ny Patrick. Tena lava mihitsy ny baolina amin'ny Patrick. Izy angamba nanao ny traçage no terrain io. Izy roa eo moa ve tsy avy ato amin'ny ato amin'ny club ato amin'ny Aksa ihany. Avy eto amin'ny Aksa daholo izy ireo. Fa mahafantatra tsara ny terrain. Premier service. Oh! 15-40. 15-40. Patrick angamba ohatrany tsy à l'aise ao amin'ny revers rehefa manana chance izy dia alainy coup droit foana le baolina. Manao décalage coup droit izy. Ie. Saingy teo moa zany tara kely izy dia ny agressé ny Ando. Faute directe any Patrick. 40. Efa 0-40 teo. 0-40 balle. Lasa 40 izy zao. Avantage Patrick. Avantage Patrick.
Patrick. Voabraika zany ando. rono roa zany zao ny isa eny amin'ny solaitra be. Tsara dia tsara, somary foiny ny Patrika, farana ny andro teo amin'ny fileny point. Faute de service. Tsy midina ambany ihany tamin'iny baolina mandady iny, mila midina ambany tsara. Mety ilay lohalika manahirana anazy dia lasa tsy tafidiny izy. Zay zany tena nizara ato ohatra ny somary sarina izy revera dia manao décalage coup droit foot. Nany avy eo amin'izay izy no ny tena niraisin'ny revera ilay izy dia lasa atao anaty filet non passé. Raha ny volley izy dia hoe non passé. Tsara dia tsara ny service voalohan'ny Patrika hatreto, ary azahoany point maimaimpoana moa zany raha vao tafiditra ilay premier balle. Tarika 3-0 Patrika. Miditra ao amin'ny 6e jeu sika zao amin'ity seta voalohany faninanan'ny Iando Rasolomalala sy Patrika Rakotozafonina an'ity. 3-0 ny isa eny amin'ny solaitra be, roa ny Iando, 3 kosa ny Patrika izay mitarika moramora eo ihany. Faute.
30-0. somary manao faute Patrick 30-0 ihany zany manao service. Faute. hitako mihitsy Nisy masoandro kosa iny. tsy tsara kokoa tsy mety verana totona Mety raha natotona fa mety mitovy ihany. iva le baolina Ie, vao maika iva tomaro mitovy ihany fa ao anatin'ny masoandro izy iny dia sarotra. Fetsy Patrick tsapany hoe hitany hoe tao any amin'ilay misy masoandro misy any any dia taraiky le fanapahan-keviny a efa taty ambany lasa tao amin'ny tongony indray ilay baolina fa raha tonga aloha izy tena tsara. hitantsika amin'izao fa dia betsaka tokoa ny olona tonga manatrika sy manotrina nyity lalao famaranana ity efa miverina fitiavany olona n'ilay taranja tenisy. Tsara. mahay rangana tsy hitako izay ho tenenina fa dia mahay rangana Le construction an'i Patrick mihitsy ny tsara. Za ohatra mahita hoe rehefa alainy ando aloha ny baolina rehefa agressif izy dia sahirany Patrick manana opportunité kokoa zany ando raha vao agressif fa misy fotoana izy ohatra ny manaraka ny jeu en Patrick nefa ny Patrick tsy dia manao faute direct zay. Manome point gratuit zany Patrick. telo no telo zany zao nisy iny amin'ny solaitra be Atsala zay no ilazana fa dia miady tokoa ny lalao. Ie, samy mahazo ny servisiny. Amin'ny lehilahy moa zany ny service ny tena mikoty betsaka kokoa. 15-0. Nampin'ny filet zany ilay baolina ny ando. tena miataka hatramin'ny farany mihitsy ny ando a tsy mamela mahazo mihitsy izy fa izay tonga eo amin'io dia ho azany daholo.
Zany mihitsy no mila ataony efa hitany angambany hoe vao agressif izy dia sahirany Patrick mahazo baolina moramora kokoa izy. Hatreto aloha izy zao vao agressif foana ny azahoany point Lasa. Tsara dia tsara. Somary lasa mamerimberiny Patrick. Break zany. Fa breaké zany izy. Tarika amin'ny sa efatra no telo zany Andra Solomalala zao amin'ity seta voalohany ity. Anaraka tokabarotra kely tsika rehefa avy eo. Ahoana moa izany ny fandaminana? Mbola tsisy tokotany mihitsy. Ilay rajaoangy ka tsy nametraka na inona. Tsy kitay tsy varimaina. Aza mifanalabaraka raha le a zao zao mandananareo makany amin'ny assurance aro maka vola fa zanana assurance AVA aro ny vahoaka tenareo koa misoratanarana dia zao an'izay ho taranaka-reo zay velomo Rajao sy noho le bakra Assurance AVA tsy njovidiny zao no avy ny fianakavianao aro miaina sy miary mandry ivon'ny vato. Mbola manaraka hatrany ny manaraka mivantana ianao miainga avy eto amin'ny accent Boïta ity lalao famaranana lalaon'olo tokana lehilahy première série fedina tompotaka Madagasikara. Tsara. Tarika amin'ny isa efatra no telo i Andra Solomalala. Zay izy ihany koa no manao ny service amin'ity jeu fahavalo ity. Lasa. 30-0. Ai. Misy faux rebond. Misy faux rebond dia tsy Nahazo linina zany le baolina teo. Tsara dia tsara. Tsara. Tsara be mihitsy. 40-15. Fa ny tennis zany rehefa tapa-kevitra ianao dia mety atao. Zay mihitsy tsy mahazo Misalasala. Tsy mahazo misalasala ianao fa rehefa misy zavatra raha tianao atao dia tsy maintsy tonga dia alefa amin'iny fa vao miova hevitra ianao dia manao faute. Lasa manao faute forcé Patrick toetrany
tsy tany loatra zay atao satria ny taktika ataony ando aminazy dia tena mety dia mety tokoa ary confirmé ny break. 10 minutes zany zao nisy any amin'ny solaitra be mitarika hatrany Iandre Rasolomalala. Iandre Rasolomalala izay mitana ny anarana noara-boninahitra tobotaka Madagasikara tamin'ny taona 2014. Tsara Tsara zany zany service zany. Zero. double faute. Double faute voalohany nataony Patrick iny a. Tantsika tamin'ny sary teo moa zany ny filohan'ny ligue rehetra izay tonga eto. Ny filohan'ny ligue ny Matsiatra ambony ihany no tsy tonga noho ny antony Samandrara. Fa dia tonga eto avokoa izy ireo ary tarihan'ny filohan'ny fédération. Hitantsika eto ihany koa ny filohan'ny fédération anisan'ny tondra avy ny taranja tenisy Andriamatoa Serge Ramiandrasoa tamin'ny fotoanandrony nitondrany an'izany fédération malagasy ny taranja tenisy izany. Rehefa avy eo isika dia andray ny filohan'ny fédération malagasy ny tenisy amperinasa Andriamatoa Stéphane Rakotondraimbe satria matototosa izao fiadiana tobotaka Madagasikara izao dia ny fédération no nanao azy. Égalité. Avantage 1. Tratran'ny faute de pied Patrick. Tratran'ny contre amorti dia izay ihany koa no mamarana ny seta voalohany iny. Lasa ny andro zany ny seta voalohany 4-3. Araka ny voalaza teo dia andray ny filohan'ny fédération malagasy ny taranja tenisy isika izay mitotona fotsiny andro namasaka ny ety fiadiana tobotaka Madagasikara taona 17 ity raha taona totanisa dia ny isa teo amin'ny 700 teo eo ny samy match izay natao teto amin'ny Samboidana andritran'izay roa herinandro izay. Andriamatoa Filoha miarabanao faly mandray anao eto amin'ny plateau amin'izao fotoana izao. Faly miarabanao monsieur Rina Ravoniandro ary faly ihany koa miaraba ny mpanaraka an'ity finale ny championnat de Madagascar première série lehilahy ity. Tao anatin'ny fotoana fohy no nanatanterahany fédération malagasy ny taranja tenisy satria raha tsy diso ny fitadiako tamin'ny faraparany volana mai tanoany no voafidy tafapetraka teo amin'ny toerana hitantana ny fédération malagasy ny tenisy ianareo. Totoza soamantsara izy zao inona ny zava-bita tao anatin'izay fotoana vitsy izay.
Misaotra anao Monsieur Rina Voniandro nametraka izay fantaniana izay ary mamela aloha ianao ifélicité irabanao amin'ny raim-pianakaviananao any Fitira Voniandro izay vao tombon-daka ny Madagasikara première série Dame androany. Misaotra tompoko. Ny zavatra vita tao anatin'izay 12 herinandro taorian'ny nalany ahako izay dia mazava ho azy ny fandefasana ireo tanorantsika équipe nationale U14 andray anjara tamina fifananana goavana anankiray tany Tunisie, tany Tunisy. Tournoi grade 1. Grade 1 io moa zany dia anisan'ny niveau faran'izay ambony amin'ny fifananana any amin'ny latsaky ny 14 taona. Manarak'izay dia nisy ny fandraisana anjara tamin'ny championnat d'Afrique par équipe U14 izay nahazoantsika vokatra satria tonga fahatelo ny équipe malagasy tamin'io championnat d'Afrique par équipe io. Taorianan'izay moa zany dia nisy ny fandefasana ny Tsantaniony nanao tournée africaine. Tournée africaine latsaky ny 12 taona. Ary Tsantaniony zany no voafity satria izy ny voalohany tamin'ny catégorie. Dia mazava ho azy ny raisin'ny fédération malagasy antanana ny fandefasana anazy tamin'io fotoana io. Dia tao ihany koa ny fanaovana an'ity championnat Madagasikara ity araka lazainao tao efa 27 ny isan'ny match vita tao anatin'izay fotoana izay. Tao anatin'izay 12 herinandro ihany koa no nandraisan'ny fédération malagasy tennisy antanana ny 570 ny budget ny ligue manerana ny nosy amitana ny championnat régionaux rehetra. Dia ny tanjona zany amin'ity volana septembre ho avy ity dia ny andefasana ny équipe nationale lasy-vavy U12 hanao championnat d'Afrique any Maroc. Dia fandefasana ihany koa ny équipe nationale U14 hanao championnat d'Afrique lasy-vavy ihany koa any Maroc. Zavatra hita eto Andriamatofilo akoatran'ny trophée dia hita ihany koa misy baoritra misy anaran'ireo ligue tsirairay. Inona tsara izy ireo fanampiana sa inona izy ireo? Ireo baoritra hitantsika ireo izay misy ny anaran'ny ligue paritry ny tennis tsirairay avy dia izy ireo dia fanombohana ny programme atao hoe JTA Junior Tennis Initiative izay iarahana amin'ny fédération internationale de tennis. Io programme io zany dia programme fampiroboroboana sy fampandrosoana ny tennis ny latsaky ny 14 taona. Izy ireo dia baolina misy ratsiso, misy raketra, misy fitaovana maromaro ampandrosoana ny tennis ny latsaky 14 taona isaky ny ligue paritra tsirairay avy. Manararaotra ahako Andriamantoa Rina Voniandro milaza eto fa ny prime ny vainqueur première série amin'ity na lasy-vavy dia 1 million d'ariary ny prime azon'ny tompon-daka. Tompon-daka Madagasikara ny première série amin'ity indray mitoraka ity. Miampy an'le baoritra anankiray hafa le télé écran plat izay men'ny mpanohana anankiray atao hoe Sharp tamin'ity indray mitoraka ity. Efa mitoetra no ny fanarahantsika vatana ny fifananana lalao famaranana ny tompon-daka ny fiadina tompon-daka Madagasikara milalao-n'olon-tokana lehilahy mitarika azon'ny Andra Solomalala ny seta voalohany tamin'isa enina telo izy no manao ny service amin'izao ary Patrika kosa no mitarika an'isa faute lasa 30 zany zao amin'izao fotoana izao fa satria faute ilay baolina teo. Misy antony manokana ve Andriamatofilo tsy nisin'ny fiadina ny fifanana ho amin'ny lalaon'olon-droa? Ny antony dia raha tokony izy tokony nanao tokoa
fifananana ho an'olon-droa tamin'ity championnat Madagasikara ity fa ny fotoana no tsy nananana ary ny fotoana sady ny disponibilité an'ny terrain no tsy nahavitana azy fa izy io zany dia ezahana ho tratrarina mialohan'ny farantaona. Ankoatran'ilay efa voalazanao teo an'ireo U12 sy ny sisa dia hamonjy ny fedina tompon-daka ny Afrika. Mety azo fantarina ve hoe inona zany zao ny dingana manaraka izay ho ataon'ny fédération malagasy ny tenisy dingana amin'ny ankapobeny tiako antoniny. Ny dingana amin'ny ankapobeny dia ny fangatahana efa nalefa any amin'ny fédération internationale de tennis ny confédération africaine de tennis mba hikarakarana ny fifananana iraisam-pirenena amin'ny U12, U14, U16, U18 ary fikarakarana ny championnat d'Afrique olo-tokana vavy sy lahy U16 ary ihany koa ny Coupe Davis groupe 3 amin'ny herintaona. Amin'izao fotoana izao zany dia miandry mivaly ny ary ofisialy ny ITF sy ny CAT momba andreo fangatahana. Voalazanao tao ny Fed Cup fa ny fanontaniako farany dia izao ohatra tsy dia misy resaka mihitsy ny Coupe Davis fa tsy misy ohatra tsy dia voaresaka matetika ny somary maivana ny firesahana momba ny Fed Cup indrindrandrindra. Ny Fed Cup tokoa dia izy koa amin'ny herintaona satria vao nanamafy ny fédération malagasy ny tennis teo anivon'ny CAT sy ny ITF fa andray anjara amin'ny Fed Cup ny Madagasikara amin'ny herintaona. Ianary misaotra anao indray matoa fa dia betsaka tokoa zany asa sy andraikitra miandry ny fédération malagasy ny tennis zany fa dia mirary soa indrindra ao anatiny ity fanatanterahana sy fanatotosana ny ity adidy sy andraikitra masina ho an'ny tanindrazana ity. Misaotra anao monsieur Rina Rovoniandro ary anararoatra farany ahako satria nahazo micro dia mamikotra azy fa anararoatra farany fa ny site web an'ny fédération malagasy ny tennis www.fmt.mg dia ho tafapetraka manomboka amin'ity volana septembre ity. Io site web io zany no ahafahan'ny mpilalao sy mpakafy ny ity taranja tennis ity ny programma sy zavatra mitranga rehetra amin'ny tontolon'ny tennis malagasy.